Toy ny mahazatra dia efa feno mpitandro filaminana avokoa teny Analakely io maraina io. Ireo toerana rehetra manodidina ny kianjan'ny 13 Mey dia ahitana azy ireo avokoa. Na dia teo aza nefa nifisian'izy ireo dia mbola maro ihany koa ireo vahoaka novonona noho ny tolona eny an-toerana. Fa ankoatra izay dia saika nidy avokoa ireo magazay lehibe sy tranombarotra manodidina ny kianjan'ny 13 Mey androany. Nisy tamin'izy ireo ihany mbola nivony maraina saingy vao nanomboka ny rivodrivotra amin'ny paoma mandatsahatra amin'ny maso dia nanidy tsena avokoa izy ireo. Itsangana itanora, itsangana vazamanana iany, sonu anu sabi ura, miturusa itukune ilaru. Tokony ho tamin'iraika ambin'ny folo ora atoandro no tonga teny amin'ny kianjan'ny 13 Mey ny mpitarika ny hetsika. Nisy ihany ny fifampiresahana nataon'izy ireo tamin'ireo mpitandro filaminana ny mba hidirana ao an-kianja. Tsy nanaiky izany anefa ireto farany ary nilaza fa tokony hanana taratasy fahazon-dalana avy amin'ny prefektura Antananarivo afaka manao ny hetsika izy ireo. Etsy ankilany nanambara hatrany ireo mpomba ny kandida Marc Ravalomanana ireo fa efa nahazo alalana tamin'ny kaominina Antananarivo renivohitra izy ireo. Ampilaminana ihany koa no anaovana ity hetsika ity raha ny nambaran'izy ireo hatrany. Tsy anakorotana aloha izany fa mpiarabatra hatry ny taona aloha dia fetifety a dia avy eo dia manao projection. Tsy anakorotana tsisy ninina tsisy resaka an'izay eto izany. Zay ny angatahanay fiaraha-miasa aminareo zany satria fantatra efa misy olona quelque part ao nanonanonao te anakorotana mafy. Angamba tsika miara-mafantatra daholo nanareo angamba na izany resaka zao. Fa ny tompona andraikitra voalohany amin'ny filaminam-bahoaka dia ny prefet. Iangaviana mpanajana anareo rehetra raha azo atao afaka manantona any raha mahazo baiko avy any zay dia manatanteraka isaorana anareo zao tsika mbola afaka mifampiresaka samy malagasy dia tokony mijanona amin'izao ihany fa zay ny asanay eto zany manatanteraka vaiky dia fitaovana dia manoro lalana anareo zao ny atao fa tsy mety zao raha ohatra ka hiditrato nareo tsy nahazo autorisation tsy ara-dalàna zay dia miangavy anareo zay fa olo-dehibe daholo angamba anareo zao afaka manantona any amin'ny prefet. Maro be ireo olona tonga teny amin'ny kianjan'ny 13 Mey androany. Manoloana izany dia maro be ihany koa izy ireo no nijanona manodidina ny lapan'ny tanàna Analakely. Vokatra izany dia nandeva paompa mandatsahatra amin'ny maso anaparitahana ireto vahoaka maro be ireto ny mpitandro filaminana. Ny rivodrivotra ary nanakoako mihitsy izany ary tsy nijanona raha tsy afaka minitra maromaro. Naneho ny tsy fahafalim-pony ihany koa ireo vahoaka ireo tamin'ny paoma mandatsahatra amin'ny maso nalefany ireo mpitandro filaminana ireo. Yeah.
Ankoatra ireo zavatra potika teny nalakely toy ny fefy manodidina ny lapanytanàna dia fantatra fa olona iray ihany koa naratra nandritra ny fihetsiketsehana teny nalakely ihany. Raha ny nambarany dia teny iray fotsiny atao mpitandro filaminana, taorian'izay dia raikitra ny fampazana baomba mandatsatra amin'ny maso. Milaza ihany koa ireo nanatry maso fa efa tifitra mihitsy ny nahazo ilay olona naratra teny an-toerana fa tsy zavatra hafa akory. Tena teo akanyakanyandrileo rony teo zany zay dia tonga dia ozy izy hoe mizakisana dia tonga dia tsohatra ny amin'ny segondra fotsiny izy tonga dia efa nalefa n'ilay izy tonga dia voa ny tena tsaina balana inona ny tenanay tonga dia goaka be mihitsiny. Tena sokafa fa lay izy zany tonga dia bala direct dia sanatsy mibaka ohatrany hoe dalo olona nandeha teny. Io tsy somation fa ny teny fotsiny izy hoe misakisana tsy dia hoe mitangotana be a fa vitsivitsy zay ny teo amin'ny sisiny teo. Tsy nitangotana be hoa aloha pare sizeko tsara vitsivitsy zay ny teo dia nandeha nirapirenena dia nirantolom-panafahana dia nanao dia niteny izy hoe misakisana. Tao anatin'izay misakisana zay a nandeha ntsy nitifotsa tsy hoe firy maty anankiray aloha iny hitafa fa ny anankiroa efa hitako efa lasany tsy hoe inona zany nyfenaefa maky io efa azo Androany no fotoana ny fanaovandreo mpikamana ao amin'ny KMMR sy vahoaka malagasy manoloana ny kianjany 13 Mey. Arak'izany dia vao maraina dia efa vory marobe teny an-toerana izy ireo. Tsy hanavahana fa ireo izay rehetra nahatsapa fa misy ny tsy fahatombanana tamin'ny fifidianana fiodinana faharoa dia tonga teny an-toerana avokoa. Nanambara ihany koa ireto mpanaradian'ny kandida Marc Ravalomanana ireto fa tokony ampilaminana trano no hiatrehana izany. Mpanangana isika fa tsy mpandravo hoy izy ireo. Amin'ny fahamarinana anazy moa izany dia efa voalaza fa fahamarinana ataontsika eto ary tsy mila sesasetra tsy mila nenginina. Zaho raha tiako ambara dia zao aoka ho ajanontsika izay mitahaky ny fahamarinana ilay mandorondoro zavatra sy manam-pariazana satria manarasy an'ilay image dia fahamarinana ilay izy aza misy manakanakana ny olona dia aza mandrangitra an'ilay mpitandro filaminana fa aloatsika mba ilama ara-dalàna tsara satria izay natao hoe fahamarinana tsy mila zesta brusque be na hoe resaka inona koa fa aloha izy anao izay ataony. Zay fotsiny a fa itsika malagasy endritsika ary tsy ao anatin'ny fikorotanina nytakiana zany fahamarinana zany fa fahamarinana azy dia aza mandorondoro fa fahendrena ny ilaina aza manimbanimba satria mpanangana atsika fa tsy mpandrava ary efa zay no fatanjotsika hatramin'izay dia aoka le fandranitana zany a tsy ho ataontsika satria miaraka aminareo koa zahay miteny zao zay mba angatahako ny vahoaka malagasy angatahako an'ireo zay mpitarika ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fahamarinana misaotra tompoko. Toy izao hita amin'ny sary izao ny sora-baventy entin'ireo olona tonga ny amin'ny kianjany 13 Mey no maraina teo. Voafintina ao anatin'izany avokoa ny zavatra tsy nety rehetra nandritra ny fifidianana fiodinana faharoa iny ary ny tokony isy mangarahara. Izy koa nanao ary aty ilay izy amin'ny nisy ihany koa ny sakana no nataon'ireo mpitolona teny Analakely ny atoandro teo. Tonga hatreny Ambohijatovo mihitsy izy ireo. Marobe hatrany moa ireo olona ny teny an-toerana. Ankoatra izay dia marobe ihany koa ireo zavatra nodoran'ireo olona ireo teny afovoan'ny arabe. Nifanjevy tokoa arak'izany ireo mpitandro filaminana sy vahoaka teny Analakely androany.